manangana fiainana miaraka amin'ny Jesosy Kristy. Manangana fiainana miaraka amin'ny Jesosy Kristy tompo. Fampianarana Baiboly iray manontolo Genesis ka hatramin'ny Apokalypsy. Ianarana ny famakafakana ny tenin'Andriamanitra, ny hevitra lehibe izay avoakan'ireo faminaniana ao anatin'ny soratra masina. Amalina ny fanontaniana ihany koa izay mety tsy mazava ho amintsika kristianina maro isan-karazany, izay arahinao eto amin'ity fahitalavitra ity isaky ny ora mahazatra tahaka an'izao, ny araina, ny atoandro ary ny alina. Manangana fiainana miaraka amin'ny Jesosy Kristy tompo, fandarana manokana izay tontosaina sy atodotry ny pasteur Rangiary Malala Seritina Davidson sy ny pasteur Tovinarivo Tremarivony. Manasantsika rehetra tompoko. Ampifaliana lehibe no iarabanantsika mianakavy amin'izao fotoan'izao ary manonona ny fahasoavana fiadanan'Andriamanitra amintsika tsiraray avy. Pasteur André Alvarez, miarabanao pasteur Eritina. Manonona ny fiadanan'ny tomponao pasteur André Alvarez dia miarabantsika mianakavy tompoko. Iny ary dia hivavaka avy hatransika pasteur metraka amin'ity fotoana ity eo ampelantanan'ny tompo. Dahoary tompo. Raha eo misaotra anao zay satria dia afaka mbola noho indray ny fianarana ato amin'ny Deutéronomia toko fasivy nianatra ny amin'ny tsy fanamarinana tena. Androany dia mangataka ny fitarian'ny fanahy masina indray mba hahatonga anay atakatra tsara, avoray tsara izao fampianarana izao, ary isy fiantraikany lehibe na amin'ny ara-panahinay izao fampianarana izao, na amin'ny fitondran-tena manokana, na amin'ny fiainana andavanandro, na amin'ny ankohonana, na amin'ny fahasalamana, na amin'ny fidediavam-bola, na amin'ny ara-bola, ny lafim-piainana rehetrarehetra tsy voatanisa tompo, tsy voafetra, dia isy fitraikany amin'izany izao tenin'Andriamanitra izao. Araka ny voalazan'ny tenin'Andriamanitra manao hoe ainao an'izay rehetra mahazo azy, fiainana be dia be ho an'izay rehetra mandray azy ny tenin'Andriamanitra ka dia amarino aminay izany teny fikasana izany. Mangataka ihany koa fanahy masina anomenay fahazavan-tsaina ary ho azonay tsara tompo ary voarainay tsara ny afatra izay tianao ambara manokana mitenena aminay amin'ny anaran'i Jesosy. Amen. Iny ary tompoko, Deutéronomia toko fasivy no vakitsika amin'izao fotoana izao. Andininy voalohany ny lohateny dia manao hoe anatra ny amin'ny tsy fanamarina tena. Miain'ora Israelo, ianao dia efa hitan'ny Jordana hiditra amin'ny tany ka andresy ny firenena samihafa izay lehibe sy mahery noho ianao sy afaka an-tanàna lehibe izay misy manda manakatra ny lanitra, dia firenena lehibe sady olona lava dia taranaka ny anakita izay fantatrao sady efa renao ny lazany hoe iza ny mahajanony eo alohan'ny taranaka ny anaka. Koa aoko fantatrao an'io fa Jehovah'Andriamanitra ao nefa hita eo anoloanao tahaka ny afo mandevona, ka izy no andringa anazy sy ampihatra azy eo anoloanao, dia androka azy ianao ka andringa anazy faingana araka izay nolazain'i Jehovah taminao. Ary rehefa voaroka ny Jehovah'Andriamanitra eo anoloanao izy dia aza manao anaka-po hoe ny fahamarinako no nitondran'i Jehovah hiditra andovidity tany ity, fa ny ara-tsi-panahin'ireo firenen'ireo nandroany Jehovah azy eo anoloanao. Tsy ny fahamarinanao na nitsimponao nandehananao andovan'ny taniny, fa ny ara-tsi-panahin'ireo firenen'ireo nandroany Jehovah'Andriamanitra ho azy eo anoloanao. Ahatony teny izay nianianan'i Jehovah tamin'ny Abrahama sy Isaka ary Jakoba razanao. Kaoko fantatrao fa tsy ny fahamarinanao namezan'i Jehovah'Andriamanitra ao izany tany soa izany olovanao, fa firenena mafiatoka ianao. Tsarofoka aza adinonao ny nampatezeranao an'i Jehovah'Andriamanitra ao tany anefitra. Eny, hatramin'ny andro ny alanao tany amin'ny tany Egipta ka hatramin'ny nahatongavanao teto amin'ity tany ity dia mbola niodina tamin'i Jehovah ihany ianareo. Na dia tany Horeba aza dia napatezitra ny Jehovah ianareo, dia tezitra taminareo izy ka saky nandringana anareo. Raha niakatra tao tendrombohitra ho andray ny vato fisaka dia ny vato fisaka izay misy mifanekena nataon'i Jehovah taminareo ka nitoetra 700 andro sy 700 alina tao tendrombohitra sady tsy nihinana kanina na nisotro rano. Dia anomen'i Jehovah ny vato fisaka roa voasoratra ny fanondron'Andriamanitra, ary teo aminy no nisy ilay teny rehetra nolazain'i Jehovah taminareo tao tendrombohitra tao amin'ny andro nivoriana. Ary no nitapitra ny 700 andro sy ny 700 alina dia nomen'i Jehovah ny vato fisaka roa dia ilay nisy ny fanekena. Dia hoy Jehovah tamiko, mianga ka midinina faingana hiala aty ianao
fa efa nanao ratsy ny olonao zay nentinao nivoaka tany amin'ny tany Egipta efa nalaky ny vily niala tamin'ny lalana zay naseko naleana izy ka nanao saron-javatra nidina ho azy ary hoy koa Jehova tamiko efa hitako ty fireneny ty fa indro olona mafiatoko izy avelao andringana azy ka ho vonoko ny anarany tsy eny ambany lanitra ary zay ataoko firenena mahery lehibe sy noho izy ianao de niodina ka nidina niala tamin'ny tendrombohitra raha mbola nirehitra afo izy ary nivaty fisakaroa nisy mifanekena de tena tanakoroa ary nijery ko indro efa nanota tamin'ny Jehova Andriamanitra reo ianareo ka nanombola kely anidina ho anareo nalaky ny vily anareo niala tamin'ny lalana zay efa nasiany Jehova nale anareo dia noraisiko nivaty fisakaroa ka nazerako avy tena tanakoroa ho vakivaky teo masonareo ary ny akoha ka teo anatrena Jehova 700 alina tahaka le teo ihany aho ka tsy nihinan-kanina nasotro rano noho ny fahopitanareo rehetra zay nataonareo tamin'ny nanaovanareo zay ratsy eo masony Jehova ka nampatezeranareo azy fa natahotra amin'ny fahavinirana sy ny fahatezeranao zay nahatezeran'i Jehova taminareo andringana anareo dia niaino andray Jehova tamin'izany andro zany ary Jehova dia tezitra indrindra tamin'ny Arona ka saiky nandevona azy dia nifona ho an'ny Arona koa tamin'izany andro zany ary noraisiko ny fahotanareo dia le mbola kely zay nataonareo ka nodorako tamin'ny afo dia totoroiko sy nomontsa mitsanko mandrapatonga no madinika toy ny vovoka ary ny vovony dia nariko teo amin'ny renirano zay midina amin'ny tendrombohitra ary tao tabera sy masa ary kiboro tahatava no nampatezeranareo an Jehova ary raha nampandehan'i Jehova niala teo ka dia sabariny ihany areo ka dia nataony hoe miakara kalovao ny tany zay nomeko anareo dia nandamy teny Jehova Andriamanitra reo anareo fa tsy niaino azy na ninony feony ndiny 520 eny niodina tamin'ny Jehova ihany ianareo hatramin'ny androny nahalalako anareo ny makaty ary ny akoha ka teo anatrehany Jehova ao mandritry zany 70 andro sy 70 alina izany satria efa nolazainy Jehova fa andringana anareo izy dia nifona tamin'ny Jehova ka nanao hoe Jehova tompo aza mandringana ny firenenao sy ny lovanao zay navotanao tamin'ny fahalebiazanao ka nentinao nivoaka avy tany amin'ny tany Egipta tamin'ny tananao mahery tsarovo ny mpanomponao di Abrahama sy Isaka ary Jakoba fa aza mijery ny ditra nyity fireneny ity na ny hatsara-panany na ny fahotany fa andreo zay monina amin'ny tany nitondranao anay nivoaka avy tany amin'ny tany anao hoe satria tsy hainy Jehova nitondra azy tany amin'ny tany zay nolazainy taminy ary satria nankala azy izy dia zany nitondranay azy nivoaka afaty azy aty nevitra kanefa ireo dia firenenao sy lovanao zay nentinao tamin'ny herinao lehibe sy ny sandronao nahitsitra pasteur ia zava-dehibe zay pasteur Alvarez namakina izay tantara izy io moa zany raha tsorina pasteur Andrendrina Alvarez dia zay moa le deutéronomia na famerena teny zany hoe eto zany Mosesy efa mitantara ireo lalana izay nizora ny zanak'Israely mitantara ny zavatra efa niainany ireo zanak'Israely ny ditra sy ny fiodinana zareo niodina tamin'Andriamanitra zay zany ny zavatra misy eto ny fampianarana eto moa zany pasteur Alvarez dia akatsika lesona foana ny amin'ny zavatra atrehantsika androany sy ny zavatra ho atrehantsika rapitso sy ny fomba atao hoe ahoana zany tena fomba fanompona an'Andriamanitra zany mila takatra zany ahoana ny fomba fanompona an'Andriamanitra ahoana ny toe-po ny toe-tsaina tokony ananana mba hitahian'Andriamanitra anao foana azonao ahoana ny fomba mba hitahian'Andriamanitra anao foana satria ny zavatra tena mahafinaritra nke pasteur Alvarez zany hoe manompo ny tompo zany ianao dia ny hoe mety ny fiainanao androany mety ny fiainanao rapitso zany ny fiainana mahafinaritra zany hoy Jesosy hoe zaho avy ozy izy mba hanananareo fiainana sady hanananareo be dia be zany hoe Jesosy rehefa manome fiainana pasteur Alvarez dia fiainana be dia be ahoana moa pasteur zany fiainana be dia be zany azafady zany fiainana be dia be zany pasteur dia ohatra zao matory tsara ianao amin'ny alina Halleluja mandry ivoan'ny vato ivoan'ny vato mihina-kanina tsara ianao ary mazotomana ny vavononao misokatra tsara zany le fiainana be dia be pasteur Alvarez tsy misy zavatra mararirary zany amin'ny vatanao ohatranay izao zany ohatranay izao hitanao zao tsy manana zavatra mahory ianao zay zavatra nanan'ny olona rehetrarehetra dia mba hanananao ihany koa
zany le fiainana be dabe manana ambiampy ianao tsy hoe mitsiriritra hoe mahita ny olona manana trano aro de mitsiriritra hoe tena manakarena rangary olo reny rovina re avao mba hanana trano ohatr' zao tsy zany le fiainana fa ny fiainana tsy mitsiriritra ny afo zany ianao tsy hoe mahita ny olona manana tomobile ianao de ianao tsy manana de mitsiriritra fotsiny tsy zany le izy pasteur Alvarez fa ny atao hoe fiainana ao amin'Andriamanitra de zao zay mihitsy ny teniny atao amin'ny vakeo ny pasteur Deutéronome toko 7 Deutéronome toko 7 Deutéronome toko 7 andiny faraika amby folo andiny faraika amby folo vakeo kely anazy so vakina minarana Jesosy manao hoe ary ataony Jehova manana ampy izay asoanao de nateraky ny kibonao sy nateraky ny biby fiomponao ary nivokatra ny taninao any amin'ny tany zay nianianan Jehova tamin'ny razanao omenanao zay ho ataony Jehova manana ambiampy izay asoanao alleluia zany le hoe fiainana be dabe mitompo manana ahoana tsara ozy izy manana ambiampy zay asoanao zay asoana tsy hoe manana fotsiny fa manana ambiampy zany hoe mihoatra ny eo am-pialatananao tsy zara raha manana azonao zay zany ny fitahitana amin'Andriamanitra tsy hoe zara raha manana na manana fa kelikely hoe manana de vo tsy manana ndray manana na de avy andreo tsy manana fa manana ambiampy zany hoe mbola tsy lany ny vary raiky tapy pasteur de efa misy vary raiky tapy tonga te hinana ronono ianao de efa ao ny ronono te hinana fromage ianao de misy fromage te hitangina tomobile ianao de tsy hifanisika any amin'ny bus zany hoa possible ange zany pasteur ny olona nge tsy mihinao zany hoe azo tratrarina ane zany dika zany hoe manana ambiampy zany de tsotra pasteur tsy hoe manenjika anao hofatrano isam-bolana fa manana trano ianao ary manana trano ampiadananao azonao manana zanaka ianao izay mahafaly anao ary mampiadana anao mihinana ianao zay tiana hoanina mitafy ianao zay zavatra tiana ho tafina zany zany pasteur any hoe atao hoe fiainana mahafinaritra fa be dia be nge pasteur olona mivavaka fa isam-bolana de miadi-tsaina amina hofatrano foana nandritry ny 12 taona ny fanambadiana de mitepitepy foana ahoana indray ny hofatrano ahoana indray vidinjiro ny jirama de miafiafy kely ny loka atao anana foana na tsaramaso tsisy hena tena miafy ndraindray raha tsisy loka fa ndraindray aza le hitanao le sakay le voaendy reny fotsiny no ana le misy sakay asina lafarine reny ty ivelany reny le poivron reny fotsiny no hanina amle arizato kely reny satria efa hoe miafy ny akolazy mampitebiteby hoy amantsy an'reto olona reto pasteur Andriamanitra rehefa anome fiainana atsika de fiainana manana ambiampy zay le fiainana be dia be napanatenainy eo amin'ny John toko 7 izy hoe ny fiadanako izy nomeko anareo ary fiadanana no ho avelako anareo tsy tahaky ny fanomeny zao tontolo zao ny fanomeko anareo ny fiadanana men'ny tompo pasteur tena fiadanana tena hoe miadana misy mako pasteur hoe olona manan-karena vola nanana fa tsy mahita tory amin'ny alina be dia be vola nanana fa izy mivady misavoritaka ohatran'ny biby misavoritaka ao mitokantrano tsy mifampiteny ny akonana le zanaka farilary amin'ny efitranony la matoa tonga avy mianatra ry amin'ny efitranony le faravavy manana Facebook manokana i rangavo tonga avy ana tonga de tsy amin'ny internet sy ny teleany raha matorery no mikofokofoka tsisy mifampiresaka ao an-trano ohatrany hoe tsisy olona mifandray azonao manao bonjour fotsiny de bonsoir de au revoir de bonne nuit zay fotsiny tsisy fiadanana azonao samy manana fiainany ny fianakaviana tsy mifandray miady le arena zay ananana tokony ampiadana mampiady amin'ny fianakaviana indray le arena misy olona be da be ohatra zany ny fiainana zany efa pasteur de tena milaza aminao fa possible ny iainana amin'ny hoe amin'ity taona 2019 ty tena afaka miadana ohatranay zao ny olona halleluia azonao za de milaza aminao pasteur fa tsika tena tompony fiadanana za tsy miteny hoe tompony vola za raha vola tsy manana no ianao mpijery azonao za raha rena koa mety tsy manana no ianao za raha manana tomobile ankiray na anakiroa ianao mety manana 10 ambin'ny folo tsy afaka hifaninana aminao raha rena
za mety tsy manambola any amin'ny banky na ny ariary ianao mety manana amina miliara tsy afaka hifaninana aminao raha vola raha diplôma koa tsy afaka hifaninana aminao fa raha fiadanana sahako milaza pastera fa tompontsika tompony fiadanantsika tena mila ary zany na mpanakarena ianao na mampalahelo na mahantra mijery an'ity fandarana ity nefa ianao kristianina de za zany tenao ry kristianina malala ny tombom-barotra azonao raha kristianina ianao de tsy vola ny tombom-barotra azonao raha kristianina ianao de tsy arena fa ny tombom-barotra azonao raha kristianina ianao de fiadanana fiainana be dia be manana ambiampy azonao na tsy manana hoe mihoatra lavitra ny olona rehetra ary ianao de napanatenan'Andriamanitra kosa de hoe manana ino izy manana ambiampy na fiainana be dia be za tsy miteny hoe alana tomobile zato amby arivo ianao na natranana 10 ianao fa ny baiboly de mampianatra fa manana ambiampy zany no napanatenan'Andriamanitra pasteur Alvarez rehefa manompo an'Andriamanitra ny olona anankiray fa fantanina mipetraka de ny hoe fa maninona ara no misy fiainan'olona miakamidiny maninona no misy fiainan'olona ohatrany miakatra kristianina izy amin'io de miletika maninona no misy fiainana pino maninona no misy fiainana pino pastera tsy tena tonga lafatra zany mihitsy ny fiainany azonao tsy mety mahatsapa an'izany fiadanana zany izy nefa mpanompon'Andriamanitra tsy mety mahatsapa fiainana be dabe izy nefa mpanompon'Andriamanitra maninona no misy fiainana pino ohatrany tsy tena tsisy fiainana mangirana tsisy zavatra mangirana ny fiainana fa ao anatina ady ao anatina olana fa maninona misy mpivavaka tratrany zavatra ohatran'izany aloha de ampianatra momba nyty resaka tsy fanamarina tena ty pastera ny hoe inona ny mahatonga ny fiainana pino ohatra zany inona ny mahatonga na fiainana pino misy blocage foana inona ny mahatonga ny fiainana pino ohatrany tsy tena mahazo valim-bavaka mahafapo zany fa azo atao tsara manatratra an'izay tanjona zay nefa pastera hoe fiainana mahafinaritra fiainana be dabe ary ampianatra an'izay tsika androany melohany anoizako azy le atao amin'ny détourna metoko fasivy moa tsika zao pastera ary mariana trano fa mbola eo ampitan'ny Jordana no toerana amin'ny fotoana io ary madiva isaraka amin'reto zanak'Israely reto ny Mosesy mpanompon'Andriamanitra tamin'ity fotoana ity ary nanoratra nyity teny ity izy nanafatrafatra sady nametoromarika zanak'Israely ary namerina nyity teny ity ato amin'ny détourna metoko fasivy dia ohatrany mahavarina pastera le zavatra nitsindriny tato misy zavatra ato amin'ny andininy fahadimy ohatra de zao ny teniny hoe nandininy faefatra zao ny andininy faefatra manao hoe tapany voalohany tapany faharoa hoe aza manao anakapo hoe ny famarinako nytotrano Jehovah niditra tamin'ity tany ity fa niara-tsimpanahanyireo firenen'ireo nandroahany Jehovah zay eo anolohanao andimy fahadimy de misy an'izondreo hoe tsy ny fahamarinanao ny tsiponao nandehananao andovan'ny tanina diny fahinona hoe aoko fantatrao fa tsy ny fahamarinanao namezany Jehovah Andriamanitra zany tany so zany olovanao ohatrany hoe te apatsiah zany Andriamanitra pastera hoe andeto zanak'Israely reto hoe tsy noho ny fahamarinanao satria tiana mary tena moa zanak'Israely reto hoe noho ny tanjany noho ny heriny noho ny hoe zavatra tsara zay vitany fa eto zany Andriamanitra de mampatsiahy mihitsy ny zanak'Israely hoe tsy ny fahamarinanao fa fanekena no le fanekena tamin'ny Abraham sy Isaka ary Jakoba zay nataon'Andriamanitra Andriamanitra manko pastera zany tsy manadino zay fanekena zay amin'Andriamanitra azy de zao no io fanekena io dia no amarin'Andriamanitra ary nitanteran'Andriamanitra zanak'Israely reto ny teny fikasana zay nyteneny manao hoe andova ny tany Kanany ianareo andova le tany tondra donosy tantely ary ny fahavalo pastera de mariana andininy faharoa fahavalo miandra zanak'Israely tsy mba fahavalo tsotra tsy mba olombelona tsotra fô zany tenin'Andriamanitra amin'ny détourna metoko fasivy manao hoe ny firenena lehibe sady olona lava de taranaky ny anakita zay fantatrao sady efa renao lazany hoe iza majany eo alohan'ny taranaky ny anaka zany taranaky ny anaka zany pastera dia apatsahivina ampiaino ary zay manaraka an'ity vantarana ity fa tsy olona ohatrany Goliath akory aza Goliath de tany amin'ny rehefa nydinina moa ny soratra masina de any amin'ny 9 mètre tany ny halavany Goliath fa tsy ohatrany Goliath akory ny halavany pastera fa any amin'ny 15 mètre any ny halavany reto anaka reto zany farafakeliny zany tamin'izany fotoana zany ary misy hatrany amin'ny 32 mètre pastera misy hatrany amin'ny 36 mètre misy hatrany amin'ny 36 mètre nefa ny zanak'Israely any amin'ny 2 mètre any ny halavany
zany hoe tena rehefa miandrandra zany zanak'israely ka mifanena am'retolo reto rehefa mifanena de miandrandra ambony be mihitsy mitraka ambony be zay vao mahita ny lohany hoe ry ny lohany ohatrany tsingetana ary tena kely de kely ary tsy raina roa le favalo fa be de be ry zareo a be de be ary raha maha-olombelona de tsy ho resy mihitsy reto fahavalo hoe tamin'ny maha-olombelona hoe tena tsy resy reto hoe fa Andriamanitra de niteny manao hoe andeha ho anylohanao aho izy andeha ho anylohanao ary andringana sy anapotika anamotsamotsa an'ireo olona lavatsy anganana sy olona goavambe reo ary de olovainao ny taniny mazava ho azy moa paster fa ny tranon'retolo reto zany sady tsy vitany hoe ngedabe zareo fa mavita zavatra goavana be koa zany zareo arakarak'izay bean'izay de io zany tonga de lovain'ny zanak'Israely fotsiny tiana marina de zao rehefa Andriamanitra no mandeha ho anylohanao any boky Isaia izy de zao ny teniny hoe andeha ho anylohanao izy ary andravina amin'ny totaona rehetra ary anorotoronidivy anapatapaka ny varavarana varahana rehetra de omeko anao ny arenana fenina sy ny rakitra mangina rehefa Andriamanitra zay no mialolalana ny olona anankiray paster ninina zavatra eo anylohany ao na zavatra sarotra manahoana na zavatra lehibe sy mampatahotra manahoana rehefa Andriamanitra no mandeha ho anylohany ao dia tsy maintsy tavavoaka olo io paster tsy maintsy mpandresy olo io fa ny zava-dehibe de hoe ataovy azo antoka fa Andriamanitra mandeha ho anylohanao ataovy azo antoka mihitsy hoe Andriamanitra miaraka aminao ato amin'ny andininy ato ambanimbany ato paster dia misy teny ohatra zao ato amin'ny hoe 570 zao le izy hoe fa tsarovo izy ny mpanomponao de Abrahama sy Saka ary Jakoba fa aza mijery ny ditra an'ity fireneny ity na tsy mpananina ny fahotana tsarovo ny mpanomponao eto Mosesy de nanao an'ity vavaka ity ary Mosesy moa de olombavaka paster ary isaky misy problème Mosesy zavatra atao Mosesy de lasa miazakazaka mandoalitra manontany ny hevitr'Andriamanitra na faly Andriamanitra na misy toromarika manokana avy amin'Andriamanitra na misy zavatra atao eny fa na de ao anatin'ny fahatezeran'Andriamanitra efa nanota zao raha zanak'Israely dia zay foana zany réflexe ny Mosesy paster hoe miazakazaka any amin'Andriamanitra miazakazaka manontany ny hevitr'Andriamanitra miazakazaka mifona amin'Andriamanitra ary zay mbola zanten'Andriamanitra manao hoe ny fiasan'ny vavaky ny marina de maherindrindra zay zany toetra anisan'ny nampiavaka Mosesy tsy tonga de mandray fanapa-kevitra marina fa nisy fotoana izy nandray fanapa-kevitra hoe nentin'ny atezerana nentin'ny afanapoa fa nandray lesony Mosesy hoe isaky misy zavatra mitranga de mivaolana de zao aleo miazakazaka makany amin'Andriamanitra paster ya le izy araky ny zay zavatra tenenao zay paster Alvarez Andriamanitra no mielo lalana an'retolona ireto efa nazavaiko teo paster nyverenako kely le resaka hoe manina moa misy fiainan'olona miakamidiny maninona ny misy fiainan'olona hoe tsy mety tena afapo mihitsy tsika miaraka amin'i Jesosy zany hoe mivavaka ihany fa ohatrany misy fotoana tena tsy hita zay marina mivavaka ihany fa tsy hita zay vokan'le fivavahana hoe ina moa zany ny tena vokatry ty fivavahana ataoko ty aizany tena valim-bavaka miantso an'Andriamanitra de hoe ateo pasteur Alvarez hoe misy toepo misy toetra mila takina atao anaty baiboly ato mila takina atao anaty baiboly ato mizara roa tsara ny fomba fiasan'Andriamanitra ny voalohany de zao misy ten'Andriamanitra ny amin'ny Isaia mana hoe ny voninahitro tsy omeko ny hafa Andriamanitra pasteur rehefa manao zavatra izay izy de ny zavatra arovan'Andriamanitra voalohany de ny voninahiny io ihany zany ny an'Andriamanitra ny mampasary-piaro azy zao ny teniny any amin'ny Malaka raha ray aho izy de aiza zay ajako ary raha tompo aza zay tahotra zay manome voninahitra ao Jehova no omeko voninahitra ny an'Andriamanitra zany ny anisan'ny saropady ary zavatra goavana amin'Andriamanitra de izay voninahiny zay ihany izay voninahitra zay ihany tsy zavatra tediavin'Andriamanitra amin'ny olona akoatran'ny olona mahay manome voninahitra azy ary ny olona rehetrarehetrarehetrarehetra atao anaty baiboly izay mahay manome voninahitra an'Andriamanitra de nasandratr'Andriamanitra daholo
ireo zay miaro ny voninahitr'Andriamanitra ary saro-piaro amin'ny anaran'Andriamanitra sy ny voninahitr'Andriamanitra na sandratr'Andriamanitra ireny olona ireny. Marina zany. Ary zay ny fomba fiasan'Andriamanitra eto pasteur Alvarez anankiray. Fomba fiasan'Andriamanitra voalohany zao dia eto nambarany tsara tamin'ny zanak'Israely efa mivakinao teo, tsy ny fahamarinanao ane no hanomezako anao an'izao fitahiana zao, tsy ny fahamarinanao ane no hanaovako an'izao asa lehibe izao, tsy noho ianao fa noho ireto fahavalo ireto azonao, noho ny faharatsiny ireto fahavalo ireto, noho ny fanimbazimbany reto fahavalo reto ah, noho ny teny ratsy ataon'ireo fahavalo ireo ah no mahatonga namamely an'ireo fa tsy noho ny fahamarinanao. Jerenao tsara pasteur Alvarez ny dikan'izay teny zay, izany hoe misy fotoana mamaly vavaka antsika Andriamanitra, tsy hoe satria tsika mivavaka de valiny vavaka azonao, fa mamaly vavaka antsika Andriamanitra noho ny fiarovany an'ilay voninahiny, noho ny fiarovany an'ilay voninahiny. Zany no mahatonga pasteur le hoe hitanao hoe mahita pasteur ianao na de mijangajanga ary, mahita pasteur ianao na de manao zavatra tsy araka ny sitrapon'ny tompo ary, de ohatrany mbola mahomby ihany izy. Mahomby io pasteur io satria ny antony Andriamanitra miaro ny voninahiny. Tsy noho le fahamarinan'io pasteur io fa noho le Andriamanitra miaro ny hoe manahoana raha opiteko io fiangonana io, ary raha opiteko io pasteur io, anahoana ny filazan'ny olona, ahoana no eritreritry ny olona, ahoana ny eritreritry ny mpanenjika. Zaho aza tsy misy ninina mitranga ny vava mpanenjika ohatran'ireny ery maika fa raha ietsika Andriamanitra hikapoka ny olona io, anahoana ny vava mpanenjika. Dia hitanao tsy mikapoka Andriamanitra satria miaro an'ilay voninahiny izy. Azonao, misy fiangonana ane zay tena manao zay mampalahelo an'Andriamanitra mihitsy ny ataon'le mpitantanao ohatra le pasteur hoe manao zavatra mampalahelo an'Andriamanitra mihitsy, fa saingy zao mbola tsy ravan'Andriamanitra le fiangonana, satria raha vao ravan'Andriamanitra io dia anahoana ny vavan'ny olona, reny ny sekta ozy ny olona, jereny ny hafaran'ny sekta zao sekta, dia ozy ny tompo mba hanakombana ny vavan'ny fahavalo dia ataoko mandeha miadana eo ihany aloha, fa raha andringana azy a dia tsy ataoko ringana indray mandeha fa ho aringako tsikelikely io ny Andriamanitra. Azonao? Dia zay no mahatonga nyreny le mahita tsika hoe fa manino raha lazainareo fa diso io fiangonana io, lazainareo fa tsizy io fiangonana io, lazaina maninona riziny mbola omban'Andriamanitra, tsy hoe momba azy Andriamanitra, tsy hoe mitaha azy Andriamanitra, fa miaro Andriamanitra le voninahitr'Andriamanitra. Azon'ny pasteur ve zay? Ohatra zay koa le olona misy fotoana nge pasteur misy mpivavaka mampalahelo an'Andriamanitra, mpivavaka ampiatsara velatsy, zany hoe ny olona rehetrarehetra mahita azy hoe mpivavaka reny, iny mpivavaka, nefa jerenao ny toetra ataony tsy ara-dalàna ny toetrany, tsy ara-dalàna ny fitondran-tenany, manao zay mampalahelo an'Andriamanitra izy am-piangonana, mpiatsara velatsy izy, be da be fahotana mbola iainany, fa zao tsy vonon'Andriamanitra io olona io, satria raha vonon'Andriamanitra io dia ozy izy ny olona mpijery. Hitanareo le fivavahana sekta hoa jere ny hafarany mamon'olona, jereva lasa dala, jereva zao, de na de manao tsy mety ary io le mpivavaka io de miaro ny voninahiny Andriamanitra, de tsy tonga de mikapoka azy Andriamanitra. Azonao? Tsy hoe tonga de aringan'Andriamanitra izy, fa alefa n'Andriamanitra tsikelikely eny. Ohatrany mbola misy fotoana aza mety ny fiainany, satria Andriamanitra miaro ny voninahiny. Asa raha azonao zay resaka zay, tsy le olona ny marina, tsy io olona io ny hoe endry, tsy io olona io ny tena mivavaka, fa tena io olona io tena manao zay mampatezitra n'Andriamanitra, fa no le fahafantaran'ny be sy ny maro sy le fiarahamonina hoe mpivavaka io de miaro an'izay anaran'izay Andriamanitra. De zay ny tsikapohany an'le olona. Asa raha mazava zany fampianarana zany. Zay zany pasteur no zay le mahatonga baiboly eto tsy ny fahamarinanao ane,
ny mahatonga na hitondranao any amin'ny tany anao ary mahatonga na andringana an'ireo fahavalonao tsy ny fahamarinanao fa no ny faratsiny reo fahavalo reo de zay misy fotoana makotsika paster ny mpivavaka manana ny ty toetra ty ary zay natonga baiboly miteny azafaly raha lavo ny fahavalonao azafaly ozy izy raha lavo ny fahavalonao zay moa ny voalazany baiboly iny azafaly raha lavo ny fahavalonao satria ara-tsy toetra zany ianao zany mahita ny fahavalonao menjera teo zany hoe zahay ka zany zany tena mamaly vavaka ny Andriamanitra tsy mahalala anay nga nefa ny tena marina tsy ny fahamarinanao no nampienjerany fahavalo fa nisy zavatra tena napatezitra an'Andriamanitra natao ny fahavalo io de nikapohan'Andriamanitra izy de raha falifaly amin'iny zany le mpivavaka zany ka tia niadiady aminay eo de ozy ny tompo hoe tsy noho ianao anie namelezako an'iny fa no niara-tsy toetrany ary lesona angezabe zany paster ndraindray manko tsika faly mandindy rehefa misy problème fahavalonao menjera ny fahavalonao potika ny fahavalonao de iny anao mandindy falifaly fa tsy noho ianao namelezan'Andriamanitra an'iny fahavalo iny tsy noho ny fahamarinanao fa noho niadalany io fahavalo io sy ny ditrany fahavalo io ary ny fahotany fahavalo io namelezan'Andriamanitra azy fa tsy hoe ianao ny marina de nasian'Andriamanitra ny fahavalonao zay zany ny tian'Andriamanitra teneny eto fa sehatra anankiray koa nefa paster zao raha marina koa nefa le olona eo anatryan'Andriamanitra le mpino de vao maika tahin'Andriamanitra izy teto ara jerenao hoe tsy nisy fahamarinana ny zanak'Israely nefa nentin'Andriamanitra tany amin'ny tany Kanana izy maika moa raha nisy fahamarinana azonao vao maika nisy fahasoavana be da be ny raisiny zany marina zany raha mba hoe nijoro tamin'ny sitrapon'Andriamanitra ary zay le fitondratena tokony ananantsika kristianina azonao tokony miezaka tsika hoe hitrandraka mandrakariva hoe inona ny sitrapon'Andriamanitra tokony iainako inona ny sitrapon'Andriamanitra tokony iainako tokony mikatsaka an'izany tsika ozy ny ten'Andriamanitra hoe katsao aloha ny fanjakan'Andriamanitra sy ny fahamarinany de ho anampy anareo ny zavatra rehetra itsika zany paster tokony hikatsaka ny fanjakan'Andriamanitra raisiko ohatra zao ohatra ny olona zao ohatra mijery ny olona misy fotoana moa mijery am'ireny toroteny eto amin'ny fahitalavitra eny de be da be olona misaron-doha de ozy ny olona maninona koa no misaron-doha ohatra an'ireny le fisaronan-doha aloha paster de marina fa ara-baiboly masera misaron-doha ny mpiandro luteriana misaron-doha ny avitsika mafifoazana misaron-doha ny anglikana misaron-doha ny jesosy mamonjy misaron-doha ny ara-pilazantsara misaron-doha ny silamo misaron-doha zany hoe raha tsorina atao anaty baiboly tena rehefa mivavaka ny olona de tokony hisaron-doha azonao reny zany paster tsy hoe ianao ny marina no izy raha manao an'ireny fa reny le mikatsaka ny fahamarinana zany hoe miezaka ianao mba mahafaly an'Andriamanitra azonao tsy hoe ianao ny marina no izy raha manao an'ireny fa saingy kosa miezaka ianao anakaiky ny marimarina anakaiky ny marina kokoa raha manao roby ianao ohatra hoe roby ny akamaroan'ny olona amintsika manao roby zany hoe manao kanjo lava de manao roby tsy hoe reny ny olona tena marina azonao tsy hoe reny ny olona tena masina tsy hoe reny rery ihany no andovan'ny fiainana mandrakizay tsy zany le izy paster Alvarez fa mba miezaka ianao mba hiezaka anakaiky ny marina azonao tsy hoe marina ozy izy jesosy ndray ihany hoe ny ray ihany ny marina ozy izy de ny ray Andriamanitra rery ihany ny marina fa itsika mba miezaka manakaiky an'le marina asa raha mazava zay paster Alvarez za misy fotoana anotanin'ny olona indraindray vao tonga am-piangonana ny olona mbaravarana de miresaka ny olona indraindray inona daholo ny fady ato tino de tenenina am'le fady de le fady kisoa sa fady crevette sa fady tsisy sinsisy za aloha paster za paster Ertina za tsy mifady kisoa fa za tsy mihinana hena kisoa azanao tsy hoe zany ny marina tanteraka fa mba miezaka mba manamasy tena miezaka mba miezaka zany mba manao zay mahafaly hoe inona ny ataoko mba tsy ando toko ny tempolon'Andriamanitra inona ny ataoko mba tsy ando toko ny fiainako ny tenako eo anatrehany tompo tsy hoe tsy mahazo mijery film akory tsika
fa afaka mijery film tsika raha te hijery film tsy voarara mihitsy zany ao anatin'ny fiangonana fa izao mitondra inona ho anao le film mitondra inona ho anao i film resaka fitiavana amoro resaka mifanorokoroka lehilahy sy vehivavy mifanorokoroka io mitondra inona ho anao io de rehefa hitanao zany izy pasteur azonao hoe tsy mitondra soa anao de zay ho an'le teniko teo hoe eto zao zanak'Israely olona tsy marina reo zanak'Israely reo kanefa nafinaritra naringan'Andriamanitra ny fahavalony maika moa raha mba miamamarina kokoa ianao azonao miamarina ozy izy ny apokalypsy toko 2:20 andininy faraka ambe folo manomboka amin'ny andiny faraka ambe folo faharoa ambe folo telo ambe folo efatra ambe folo manao hoe zay marina aoka mbola anao marina mbola anao marina ihany izy zay masina aoka mbola anao masina mbola iamasina ihany izy zay madio aoka mbola iamadio ihany izy zany io anaty baiboly zany pasteur de zao raha vitan'Andriamanitra aza mitahan'ireo mpivavaka izay miaina amin'ny tsy fahamarinana tahaka ny zanak'Israely eto vitan'Andriamanitra ny mitaha azy nefa izy niaina tamin'ny tsy fahamarinana maika ave fa raha miaina amin'ny fahamarinana tsika marina zany pasteur marina de marina raha miaina amina fahalotona ary ianao mbola vitan'Andriamanitra ny mandrava ny fahavalonao maika fa raha miaina amin'ny fahamasinana misimisy kokoa ka tsy alao ve miaina amina fiainana masimasina kokoa ry ralasaina bavy malala ao amin'ny tokantranonao ao mila mba hamasinanao misimisy kokoa eo amin'ny tokantranonareo mivady mila hamasinina misimisy kokoa eo amin'ny akohonanao mila hamasinina misimisy kokoa raha ohatra ka tsy masina aza ianareo mitaha Andriamanitra maika ave fa raha misy fahamasinana kokoa ary zay no mahatonga antsika mitrandraka pasteur raha ato amin'ny fiangonana etiko manokana zao ohatra pasteur dia tsy ny fiangonantsika no tsara noho ny fiangonan'izy tsy ny fiangonana ny etiko no marina noho izy fa mba ny atao-poko kosa de zao miezaka mba ho tratrany hoe mba iamarina mba miezaka manatratra an'le marina foana satria azo heverina fa mitombo kokoa ny fitahiana omen'Andriamanitra ny fahasoavana omen'Andriamanitra ny fanambinana raha toka mitombo amin'izay fahamasinana zay tsika tsy masina reto ny zanak'Israely mbola no tahian'Andriamanitra maika fa raha misy fahamasinana kokoa ianao mino fa mbola vao maika hitombo zay fahasoavana zay pasteur Alvarez melony amara-parana ny tenin'ny apôstôly Paoly ny pasteur amin'ny teny ohatr' zao hoe zao izy tsy efa nataoko fa efa tanteraka sady na efa marina sady fa miezaka ao izy mbola miteny miezaka anatratra marika zany mbola misy ezaka takina azy na de ny apôstôly aza Paoly zay anisan'ny lehilahy nampiasain'ny tompony teto ambonin'ny tany aza pasteur ny apôstôly Paoly moa zany de anisan'ireo tahaka ny Mosesy tahaka nampiasan'Andriamanitra Mosesy zay nanoratra boky anankidimy tato anatin'ny baiboly de nisy boky maromaro saika ny akamaroan'ny testamenta vaovao zany de akamaroany ozy afa tsy izy rehetra de saika ny soratana zany atao hoe ny apôstôly Paoly zay manana fahasoavana lehilahy nampiasain'ny tompo tena niavaka drina teto amin'ity tantaran'ity filazantsara ity zany de mbola niteny ihany izy manao mbola hiezaka hatrany hiezaka manadiny lasa fa hiezaka kosa anatratra ny tanjona anatratra marika zay apetraka ny tompo ka isika kristianina de mila pasteur tsy maintsy arak'izay tena zay tsy maintsy marina tokoa hoe miezaka isan'andro ianao hoe inandray sitrapon'Andriamanitra ary zay le vavaka nampianarin'ny tompo hoe rainay zay nadanitra ao amasinany anaranao tonga ny fanjakanao ataony hoe sitraponao ety an-tany tahaka ny any an-danitra zany hoe misy sitrapon'Andriamanitra mila ataonao zany ety amin'ity tany ty misy sitrapon'Andriamanitra izay tsy azonao hoe dikaina fa tsy maintsy akatoavinao misy ohatra kely ohatrao pasteur tany izy ty moa de hitako tamina fijorona vavombelona tamina tsy tadidiko izay fa tamina ohatrao le fijorona vavombelona na tamin'ny internet misy ty na tamin'ina na hitako azy de ohatr'zao le izy hoe nisy lehilahy anankiray pasteur tena nampiasain'ny tompo manana fanomezam-pahasoavana manasitrany olo io lehilahy io mpanompon'Andriamanitra tsotra zany io lehilahy io fa nanana olana zany io lehilahy io tsy de lakatonten'Andriamanitra loatra nanana fitondratena tsy de marina loatra ary nitorin'olona izy de ngiada tany amponja zany io rangahy io de ndray andro ary le maramila lehibe ny fonja mihitsy izy misy pénitentiaire zany lehibe ny fonja nananjanaka marary de efa nitsabona traizatra izy io zazy io de tsy sitrana mihitsy io zazy io tsabona tany amin'ny dokotera tsy sitrana tsabona tany ampitan-dranomasina tsy sitrana niova dokotera foana fa tsy mety sitrana le tovavy kely zany de fara moa zany ny hainon'le lehibe ny fonja hoe ato aminao ato ane ato amin'ny fonja zay tantananao ato misy lehilahy n'Andriamanitra anankiray zay fa
tsy de marina loatra izy io fa nitoriny olona de migadra ao manana fahasoavana manokana manasitran'olona de nampanatsona moa zany nisy polisy ny rana tany naka anazy de nampanatsona iranga io ary efa natsona zany iranga io de noentina fatorana chaîne zany de noentina ka trano lehibe ny fonja hoe noentina polisy anankiroa zany natao mpivoany de nakao trano de mivavaka zany de tonga tao zany de efa natao présentation de hoe ianao manana fanomezam-pahasoavana manasitranyolona andriamanitra miaraka aminao mpanompon'andriamanitra ianao fa mba ivavao ty zanako ty fa marary mafy ary efa ho faty tsy mety sitrana mihitsy de natao fitambavaka natao fitambavaka nandeha ny ira fiderana nandeha ny vavaka nandeha de natsapa fanatrehan'ny tombo be le tao am'le efitrano kely de nivavaka am'izay ary ho an'le marary de vao mivavahana le marary tonga de sitrana paster to de sitrany araka le teninao teo hoe le olona ny mety manao ny tsy fahamarinana fa noho le voninahitr'andriamanitra de miasa ihany ny tompo aloha noho le fampisoana ny voninany de mbola nanoaka afatsena ihany tiranga ty ohatrany hoe manketaeta fa mba vidano jus kely aloha mba le jereva mihitsy hoe zavatra tsisy tao anatin'ny tranon'le olona no nandrany a vizavatra de aloha zany mba andrenao izy nesotranyty fa mba mila fanginana kely efa rehetra iny izy de miporisaka tsita ary de mifampidedavana tsy hita tsony zany hoe misy karazan'olona zany pastera ampiasain'ny tompo fa manana toetra tena mampalelo be mihitsy ary tena ary zay ny ilazana nretolo reto hoe raha mampiasa anao ny tompo a de tsaharo ny fahotana raha misy fahasoavan'andriamanitra momba anao ny tompo amin'ny zavatra zay ataonao zao de zao menao nyty fandarany ty anao a atsaharo ny fahotana satria zao mety hoe andriamanitra ny momba anao ihany amin'ny voalohany fa aorina kely eo de hitanao fa isy zavatra mivaivay zay tsy ho zakanao ary tena tsy ho tantonao a zay ataon'andriamanitra aminao zay rehetra mpanompon'andriamanitra zany tena marina pastera de zao aoko izy hiala am'ratsy fanaony aoko izy zao de zao de hiala am'ratsy fanaony na sain-dratsy io na eritrery-dratsy io na fitondran-tena maloto io na fahazaran-dratsy any amin'ny miafiny io a de aoko anao hiala am'zany ratsy fanaonao zany satria zava-doza pastera zava-doza ny olona ny mety tsy mahita ny ratsy ataony fa andriamanitra mahita ary zava-doza nykapoko andriamanitra ao anatiny io fa vao mainka moa hoe ampiasain'andriamanitra ianao de mandeha amin'ny fahitsina sy mandeha amin'ny fahamarinana araka ny teny pastera teo de hita hoe tena mbola vokatra manahoana tombotsy manahoana fanjakan'andriamanitra no ho azo a raha olon'andriamanitra ny tena mandeha amin'ny fahitsina tena mandeha araka ny sitrapon'andriamanitra tena mandeha araka ny fitarian'andriamanitra ary eto moa ny tenin'andriamanitra vao manomboka le Deutéronome toko pasifo pastera de hoe miaino ry Israely miaino raha mba mihaino feo fanay masina mihaino ny toroteny mihaino ny afatry ny mpanompon'andriamanitra zay ampitaina aminao mpanompon'andriamanitra ampiasain'andriamanitra de zao ho maro be mihitsy ny fahasoavana zay miandry anao pastera zay le izy pastera ary zay no aprosiako atsika mpanompon'andriamanitra na pasteur eto no mijery n'ity fandaran'ity na iza mezara laha mitsofoka ny am'le zay marina aoka mbola iamarina trano zay masina aoka mbola iamasina trano aza rarotina ny famindrapon'andriamanitra hoe maninona zao ary misy olona nge pastera manao zany za zao mbola malota maninona ny ampiasain'ny tompo za zao tsy mivavaka maninona no za zao efa miverin-dalana azanao maninona mbola mahazo fahasoavana ihany any efa miverin-dalana famindrapon'ny tompo tsy ny fahamarinanao no hanomezan'ny tompo anao ny fitahina io fa andriamanitra miaro ny voninany azonao satria ny fahafantaran'ny olonanao ohatra ny hoe mbola mpivavaka ny fahafantaran'ny olonanao hoe mbola mpanompon'andriamanitra de miaro ny voninany andriamanitra de aza rarotina izay famindrapon'andriamanitra aminao zay anaovana ratsy anovana zavatra tsy araka ny sitrapon'andriamanitra za zao mampirafy maninona za zao mijangajanga za zao manao adalana za zao efa tsy mivavaka atsony firy volana zay tsy nanompon'ny tompo maninona akory mety ihany ny fiainako andriamanitra miaro ny voninany mety noho ny amin'ny vadinao no mahatonga azy mbola mitany tokantranonareo mety noho ny amin'io zanakao vavy anankiray mbola mivavaka io no hiarovan'andriamanitra ny tokantranonareo noho ny fiarovan'andriamanitra ny voninany ny mbola tsy amelezany ianao fa raha izany vavanao zany misy fotoan'andriamanitra pasteur efa tena te hikapoka mafy mihitsy ary zay no mahatonga antsika mampitandriny tandray amin'ny raha lafa misy fetrany ihany ane zany rehetrarehetra zany andriamanitra ny amindra fo aminao andriamanitra ny andray anao ary andriamanitra ny hijery anao manokana iengane pasteur zany fampianarana androany zany de tena iverenatsika ary itombotsika indray amin'ny fahasoavana iverenatsika ary itombotsika indray amin'ny hoe fialana amin'ny ratsy
ditombotsika amin'ny fahamasinana sy amin'ny fahamarinana fa mbola verika amin'ny paster ny teniko teo raha ianao zao toerana misy anao milaza ny tenanao tsy marina an'izao aza amin'ny tanao ny tompo maika fa raha mitombo ny fahamasinanao raha nabavy raha ianao am'izao mivavaka mangatsitsika zao raha mahazo valim-bavaka raha ianao zao mbola sady mampirafy any ambadika zao aza no mandray valim-bavaka maika vera laha fa raha mitoetra amin'ny fahamasinana ianao raha ianao zao miaraka amin'ny adalana zao aza mbola mamindra fo aminao ny tompo dia mitahanao maika ve raha hijora amin'ny sitrapon'Andriamanitra ianao ka hoe aho hoe atsaro ny fanamarina tena dia ny mbola mamindra fo ny tompo dia aza miandrikapoka io ange paster indraindray tena zava-dozy za zao vao andro amin'ny maraina nahita anabavy zay miteny amiko ao paster ny zanako vavy ozy ny zanako laza vaty eto amam-bavaka delivreo io le anabavy io le renim-pianakaviana efa ela mivavaka efa ela nanompo ny tompo fa le zanany lahy zany tena tsy mety hivavaka mihitsy inona tratrana aretina tena tsy fantatra aretina tsy fantatra any amin'ny sanatry mivava any amin'ny fitombenany ihany ohatrany hoe hémorroïde nefa tsy fantatra hoe hémorroïde sa inona fa tena mijafajafa mihitsy hoaiza nefa hivavaka ihany ane fa efa tratran'le aretina hémorroïde le karazana tsy fantatra le izy onona hémorroïde iny zay vao mivavaka nefa dia hivavaka ihany io ny amin'ny problème misy zanaka anabaviko zay vao mivavahako koa androany maraina maly ariva moa izy io fa mivavahako tamin'ny telefôny fa nisy fotoana izy io tonga tao amiko tao dia nitenenako tonga avao anareo mivavaka amin'ny mazanaka anareo izy moa efa manambady efa manana tokantrano le zanaka anabaviko zanako ny kozinako nareo amin'ny vavaha inona fa dia ohatrany hoe ranao tondraka amin'ny lamosiko gingisy io ane paster zay ho amin'ny problème raha tsy voadony olo io tsy malala mivavaka raha tsy voadony vavahanareo teny ampitiavana nge zany ary teny mahitsy manoloronareo atena an'Andriamanitra tsaharo amin'izay ny rehetrarehetra nga izy indre mandeha zay izy ny hitako dia tsy ndraratsony zao nisy namisafy marary eny amin'ny kibo marary eny mitova rehetrarehetriny anatiny any iny vao tonga mijaingijaingy efa mijokojoko kely mivavaka efa saika lanin'ny aretina zay vao hivavaka nefa dia hivavaka ihany dia hivavaka ihany maninona nefa tsika riavana ny manamafy fohatra zany ianao ange matoa ianao mijery an'ity fandaharan'ity raha lahy ranabavy tena efa antson'Andriamanitra ho anao ange matoa ianao mifanojo amin'izao fandaharan'izao antson'Andriamanitra ho anao ange raha lahy tsenabavy malala raha aman-dreny matoa ianao tsy afa-miala amin'ity tele ity manodina tele ihany ianao manodina tele dia miodina ihany dia aveo ianao mefarato ihany manodina ianao manodina dia aveo mefarato ihany misy fotoana tsy tianao ty fandaharan'ity nefa aveo mefarato ihany rahalahy aza hoe kapoka mandrivorivo hivavaka ihany ane ianao ane tsy maintsy mila an'Andriamanitra tsy vita ny diplômanao sy ny volanao sy ny fahaizanao zany fa ny fiainana tsy vita ny volanao sy ny asanao zany hoe za mikaramaka 15 000 ka milamina tsy vitany io rahalahy ianao tsy maintsy mila an'Andriamanitra fa maninona no miandry kapoka mandrivorivo miandry daroko avy amin'Andriamanitra zay vao anompo an'Andriamanitra zany ny zavara hitako paster hivavaka ihany fa efa tena nkikisan'ny aretina vao anompo ny tompo fa maninona rararotina am'de zao ianao mahianao antsao zay angera lahy tsy miteny za vao maly paster ny teny olo loatra zany nisy zanaka olona ambony zay tovolahy zay zanak'olona ambony izy marary le rahalahy dia hoe amantsy azy tsisy tombotsoa koa raha sitrany ianao so dia eritseritra ianao fa isy tombotsoa koa hoe akavolany aminareo na ny ariary na aka million anareo raha sitrany ianao fa raha ho sitrany ianao rahalahy hoa dia nareo menakavy ihany ny azo tombotsoa tonga teo amiko izy dia mba nanam-potoana nandraitsy anazy teo amin'ny birao vitsy ho any olona raisiko eto amin'ny birao eto ary tsy mandray olona eto ambonin'ity sezy ity zany fa niraisiko manokana eto ianao rahalahy hoa satria tian'Andriamanitra ho afahana ianao ary tian'Andriamanitra ho vonjena ianao fa izao nefa anao
miandro ny fanapaha-kevitra sy ny safidy anao andriamanitra na ivavaka ianao na tsy vavaka fa zao fotsiny ao teneniko aminao rahalahy rehefa tsy mety aminao atao amin'ny vaon'oloko e rehefa tsy mety aminao atao amin'ny fiangonan'ny pasterer tiny e ndana mitady fiangonana hafa ary zany teniko amintsika mpijery eto zay ne raha miteny aminao malora tena ary zay raha miteny aminao mivavah zay tsy miteny aminao tongava ty amin'ny fiangonanay e za pastera tsy tsika tsy clientélisme zahatra neto fa be da be fiangonana eto Madagasikara fa hoy amantsy anao ndana manolo tena fa zay tsy miteny aminao makanisa ty aminay dia midira ty amin'ny fiangonanay fa za fotsiny miteny aminao valio ny antson'Andriamanitra dia mivavah fa aza tara hoe efa mijangijangy ny aretina na efa ho faty ny aretina ny zanakao na efa ho faty ny aretina ny vadanao zay vozy izy ianao hoe hivavaka amin'izay a aza diso manamafy loatra mahatonga ianao miodikodina amin'io aretina io efa manao écho isaky mihetsika isaky herinandro faravakely ny telo manao écho manao scanner manao an'ry tsita ny aretina manao an'ry lany vola fotsiny tatahan'ny olona fotsiny ny mpitsabo fotsiny amin'ny vidim-panafody sy ny fanaovana scanner sy analyse isaky mihetsika 4 millions isaky herinandro ny laninao antson'Andriamanitra ho anao io raha lasanabavy ndao hivavaka ndao nompony tompo mino fa za hitory teny sy fampianaran'izay dia tena asoatsika ane zany mivavahana tsy aty amin'ny fiangonanay ary zay dia faly rehefa manolo tena ho an'ny tompo anao fa zany ny zava-dehibe tsy nitonanao ho an'ny fiangonanay fa nitonanao ao amin'i Jesosy ho tahiny tompontsika ndao hivavaka pastera misaotra raha io noho ny fahasoavanao sy ny fitahinao raha afaka nandray zany fampianarana zany zay fampianarana zay mampianatra fampianarana manoro lalana anay mba hahatongavanay ho amin'ny tena sitraponao vangio ny fony retolo reto tompo vangio ny fanahany aza velana mafo izy tairo izy mba halala ny tena sitraponao ary mba tena hibebaka ataovy mitodika aminao sainy sy ny fony ka ho fatany tompo fa tsy maintsy mila anao ane izy tsy maintsy mila anao izy fa ny vola tsy havita azy zany ny vadiny tsy havita azy zany ny rafozany tsy havita azy zany io rafozany manrararara azy tsy hivavaka io tsy havita azy io ny manodidina azy tsy havita azy fa ampafantaro azy tompo fa ianao reryany ny havita azy mino rehefa zany fandarina sy toroteny zany ane dia asoany retolo reto ary aminjenao azy misaotra raha io amen amen zay pastera ny azondrasana androany ho amin'ny manaraka mino fa misy azonao tsakotsakony zay aza tara fanapaha-kevitra aza tara fandraisana fanapaha-kevitra fa dia mbola maheny toroteny malefadefaka ohatr'izao manolora tena fa aza avelan'Andriamanitra hitserona sy hikapoka zay vo anaiky anao hoe rojo vy an'Andriamanitra ny sintonanao hivavaka vo anaiky anao fa maneke mora fotsiny maneke mora fotsiny veloma paster veloma tompoko dainy manangana fiainana miaraka amin'ny Jesosy Kristy manangana fiainana miaraka amin'ny Jesosy Kristy tompo fampianarana baiboly iray manontolo Genesis ka hatramin'ny apokalypsy ianarana ny famakafakana ny tenin'Andriamanitra ny hevitra lehibe izay avoakan'ireo faminaniana ao anatin'ny soratra masina amalinan'ny fanontaniana ihany koa izay mety tsy mazava ho amintsika kristianina maro isan-karazany izay arahinao eto amin'ity fahita lavitra ity isaky ny ora mahazatra tahaka an'izao maraina ny atoandro ary ny alina manangana fiainana miaraka amin'ny Jesosy Kristy tompo fandarana manokana izay tontosaina sy atolotry ny pasteur Randriary Malala Hertina Davidson sy ny pasteur Tovinarivo Tremarivony manasantsika rehetra tompoko